tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy roa tsika sanjivaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation diploa ton cœur et bien nous sauver délivre-nous de nous fa sisika toa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sisika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izy soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence monseigneur benjamin mark ramarson eto amin'ny radio fanio marina ianao ry tompo ary mahitsy ny fitsaranao araka ny atsaram-ponao atao ny mpanomponao de faly miarabantsika mpanaraka tsy tapaka ny onjam-peon'ny radio faniry miainga avy aty amin'ny centre sosialy polivalent lycien botovasoa olontsambatra aty katedraly ny any alahady fahatelo ambyroapolo tsotra mandavantaogno amin'ny taogno bi de ny loha hevitra atolotry ny eglizy antsika ny any tia tsy magnavaka ny tompo horegnintsika amin'ny vakiteny telo atolotry ny fiangonana ny famakifakagna io loha hevitra io dia arahintsika ao amin'ny fampianaran'ny eveka rehefa av eo vakiteny masiny voalohany bokiny izay ampaminany ao amin'ny toko fahadimy ampitelopolo andinin'ny fahefatra ka hatramin'ny fahafito tapany voalohany ilazao ny mitebitebo fo ataovy hoe makahery fa aza matahotra intiny andriamanitra reo tamy ny famalian'andriamanitra tenany no avy dia hamonjy anareo amin'izay dia hahiratra ny mason'ny jamba halady ny sofin'ny marenina hitsambiky na ohatra ny sery fa ny mandringana hinantsanantsan-kafaliana ny lelan'ny moana fa hisy rano miboiboika any nefitra ary sakely drano eny amin'ny tany lemaka lavavolo ny tany hay hanjary farihy ary ny tany mangentana ho loharano izany ary ny teny tompo misorana ny andriamanitra Sign it out there.
izy tompo mampahina fa faharoe taratasiny masinda jakoba apôstôly toko faharoe ry kristianina havana aza siana fizahantavan'olona ny finoana an jesosy kristy tompontsika be voninahitra raha ohatra ka misy olona miditra amin'ny fivorianareo ny iray mipetraka volamena sy mitafy sarobidy ary ny iray kosa mahantra raha tsy fitafiana ka ilay mitafy sarobidy no jerenareo sy ataonareo hoe mipetraha ianao eto amin'ny toerina aloha fa ilay mahantra kosa ilazanareo hoe mitsangana ery na mipetraha eto amin'ny fitoeran-tongotro moa tsy miankitra va ianareo amin'izany sy tonga mpitsara ratsy hevitra loatra henoy enge ry kristianina havako malala moa tsy ny mahantra eo masin'izao tontolo izao va no fidin'andriamanitra ho mpanankarena amin'ny finoana sy ho mpandovan'ny fanjakana na mpanantenena an'izay tia azy izany ary ny teniny tompo isaorina ny andriamanitra Sisi kanava ke ya,
alleluia. Evanjely masina nosoratan'ny masinda Marika ao amin'ny toko fahafito. Tamin'izany andro izany, i Jesoa niala tamin'ny faritany Tira ary namaky ny faritany Sidona ka tonga tany amoron'ny ranomasin'ny Galilea amin'ny faritany Dekapoly. Tao dia nisy lehilahy anankiray sady maregny ny nomoagna nentin'izy ireo teo aminy sy nangatahany mba hametrahany tagnana. Dia nitondra azy niavaka tamin'ny vahoaka izy ka nangarona ny sofiny tamin'ny ratsan-tanany sy nanisorora ny lelany. Raha efa izany dia niandrandra ny lanitra izy sady nisento ary nanao taminy hoe efeta, izany hoe misokafa. Niaraka tamin'izay dia nisokatra ny sofiny ary voavaha ny fatoran'ny lelany ka niteny tsara izy. Ary norarany ny olona tsy lazalaza izany naminiza naminiza, fa haraka ny nandrarany azy ireo no vomenka nampielezany izany kokoa aza. Sady talanjona loatra izy ireo ka nanao hoe tsara avokoa ny zavatra rehetra nataony, fa nampaladiny maregny izy sy nampiteny nomoagna. Zany ary ny teniny Tompo. Derany ho anao ry Kristy. Ry kristianina havana, misy fotoana eo amin'ny fiainasika maro ny zavatra mifamaofao, maro ny zavatra manahirana, maro ny zavatra mahakivy, ka very fanahy mbola velona isika miatrika ireny zava-misy mikiky ny fiainasika mampitebiteby antsika. Ka izay indrindra ary, sy Andriamanitra lavitra hoy isika no Andriamanitra sika, fa Andriamanitra miara-dalana amintsika, miara-miaina amintsika, ary nanolotra ny ainy ho fanavotana sika ary famindrapo izay mikarakara sy mikolokolo asika no Andriamanitsika. Ka izay indrindra no tiany ireo vakiteny telo asongadina amin'izao alahady sotra fa 23 mandavataona, andalianantsika ny finoansika, fa indrindra moa miatrika n'izao apre filankevitra pastoraly izao sika, izany hoe amin'izao ivelomantsika ny vokatry n'izay filankevitra pastoraly izay. Ka ndraindray maro no olana sy maintsy sedaina, ka mananatra sika ary araka ny voalaza teo, sy Andriamanitra lavitra Andriamanitra, fa Andriamanitra eo anivosika, Andriamanitra miara-dalana amintsika. Ka miteny amintsika ary izy, fa indrindra ny vaky teny voalohany amin'ny bokyny Izaia mpaminany, makahery fa aza matahotra, ilazao ny mitebiteby fo, atao hoe makahery fa aza matahotra. Maro iaho teo no mety manahirana antsika, fa Andriamanitra tiantsika, Andriamanitra ka mikolokolo manasitrana antsika. Ka izay indrindra no voalaza ny evanjely androany, namakivaky tanàna maro i Jesoa, mamakivaky ny fiainantsika ihany koa izy, fantaro zay. Fa raha mamakivaky ary izy ka mampiditra azy eo amin'ny fiainantsikasika, mampandroso azy eo anivon'ny fiainantsika, dia ireo zavatra manahirana antsika voalaza teo, ka tahakilay mona sy marenina ao amin'ny evanjely izay sitraniny, maro ny zavatra mahamona antsika, maro ny zavatra mahatonga ny sofisika sy tandre, maro ny zavatra siresika, satria araka ny voalaza teo ny sedram-piainana mafy. Ka
manatona asika Andriamanitra, ary Andriamanitra milaza amintsika efeta ny sokafa izao tokoa, ary no anokafan'Andriamanitra ny sofisika, aniratan'Andriamanitra ny masosika, ary zay no antenaintsika ho tena vokatry n'izao volankevitra pastoraly izao. Ka ny anjarantsika zany dia ny mampiditra an'Andriamanitra ny fiainantsika, fa ho sokafan'Andriamanitra ny masom-panahyntsika, ny masom-pinoantsika, araka ny voalazantsika, marary ny tontolom-piainana fototra telo, leo tontolom-piainana telo fototra ny maha olona, marary ary azo lazaina aza fa mahazamba antsika. Ka sy ahitantsika intsony ny marina, sy ahitantsika intsony ny lalakombana, ary manasempotra ny sofintsika, ka sy andrenesantsika ny afatry ny konsiansy koa aza, zany hoe ny maha olona antsika, satria izay no azavaintsika ny konsiansy tsy feon'ny fieritreretana fotsiny fa ny mahasika asika, ka sy afantarantsika intsony nyizay maha olona antsika izay. Ka isiza zany tontolo telo sempotra izany, ka sady marenina no zamba, dia ny tontolo iainana, ny zavaboary manodidina antsika efa mitaraina, ary masiaro ho faty aza, potika indrindra. Ka eo indrindra ny antsona antsika izao ny fotoana efeta ny sokafa isokatra ny ny masotsika, ka hiezaka isika ikolokolo ny tontolo iainantsika, fa raha voakolokolo sara ny tontolo iainantsika dia hivelatra ny fiainantsika, ary zany midika ny maiso feno fanantenana isika. Ka izao tokoa ary ny fotoana tsara ialantsika amin'ireny fomba mamoetra ireny, ka napitehantsika ny tontolo iainantsika, taranaka manorona isika raha mikarakara sy mikolokolo ary manaza ny tontolo iainantsika. Ary amin'izay ny olona dia laza tsara avokoa ny zavatra rehetra nataony, fa nampaladi ny marinina izy ary nampiteniny moana. Izay ny vokatry ny fahaizantsika mikarakara sy mikazy ny tontolo iainana, izany hoe tsy anao tahaka ny talohasika manery ny tontolo iainana anaraka ny filahsika, fa isika anaza ny tontolom-piainana dia ny anaza ny ary anome ny zavatra tandrify azy ny tontolo iainana. Ka raha izay koa ny tontolom-piainantsika, raha misokatra tokoa ny foa mampanahyntsika, ka araka ny voalaza teo ho sokafan'i Jesoa izay maso mpiainantsika, izay maso maha olona antsika izay, dia hifanaza isika ampanjaka ny rariny sy nisiny, hikasaka ny tsoiombonana, ary hiezaka hatrany amina anitatra ny fihavanana, alay fihavanana ampianarin'Andriamanitra ao anatin'ny fifankatiavana. Dia tontolom-piainana anjakan'ny tena fifankatiavana tokoa aby, amin'izay dia isokatra tokoa ny fiainantsika. Ka raha izay ihany koa ny tontolom-piaina mpinoana, izay ahatonga sika ary ivelona ny mahazanak'Andriamanitra sika, ka iverina amin'ny toetra naharian'Andriamanitra sika, dia sinona fa itovizasika endrika aminy. Ka izay indrindra ary no fanasitranana andrandraisika avy amin'i Jesoa, ka hahatonga antsika ilobava tahaka an'ireo olona nahita azy ka talanjona, ka nilaza hoe sara avokoa ny zavatra rehetra nataony, fa nampalady ny marenina izy sy nampiteniny moana. Ka inary no sy maintsy ho karakaraisika sy ivelomantsika an'izany rehetra zany, fa indrindra moa amin'izao aorianan'ny filankevitra pastoraly, ka misy toro lalana mahazava ivelomantsika an'izay maha kristianina antsika, ka hahatonga sika kristianina
Kristy mpiarabelona amin'olona dia i masindray Jakoba ao amin'ny vakiteny faharoa no mananatra sikary mba asianisy fizahatavan'olona. Ny finoanan'i Kristy dia mampiombina ary ny finoanan'i Kristy dia simba manilikilika fa mampiombina mampiray ary izay no mahatonga antsika ho taranaka mpanorina tokoa ary ao anatin'izay fanorenana izay no mahatonga antsika manavao ny zavatra rehetra araka ny hira izay ataontsika ry Tompon'Andriamanitra andinana ary ry Jesoa Tompo ianao namakivaky ny tanàna engany amakivaky ny fiainana itsikiraikiraiky ny fiainany fianakaviana eglizy kely amakivaky ny eglizy iombonana amakivaky ny eglizy fototra ka izara ny fahasoavanao ka atonganay isokatra ny masonay ary isokatra koa ny sofinay atandre ny afatrao ka engany anao amakivaky nyity firenenay ity ka amin'izao fotoazarotra diavina izao iovan'ny fonay ka hosokafanao tokoa izy andray anao ka hitoetra ao aminao. Ry Jesoa Tompo matetika izahay no manakotra ny masonay manakotra ny sofinay ka sy maheno ny antsom-pitiavanao ary eo ihany koa ny enatra sy ny taotra ary ny fitiavatena ka mahatonga anay sy vavolombelonao ka izao tokoa ary ny fotoana tsara izao no andro mpasoavana ka hosokafo ny fiainanay mba ho fiainana misy ianao tokoa izahay ka anao hitoetra eo anivonay ary izahay hitoetra ao aminao ka hamokatra hamokatra ao anatin'ny fiadanana sy ny hafaliana mba ahatonga anay tokoa ho zanak'Andriamanitra. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha nolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky antsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Atoile moi visible, atoile tu seul.